Tompokolahy sy tompokovavy, avy amin'ny fikambanan'ny mpanao gazety Zokiolona no ijoroana eto, hisolo tena ny mpanao gazety rehetra tsy ankanavaka, satria dia ny andrareziny fanaovan-gazety no loto. Ka miala tsiny fa mba tsy mandry ny eritreritray sy ny fonay raha tsy mba manipy teny fohifohy ihany amin'izany namana izany, izay tsy tianay handà fotsiny fa azo lazaina fa nahavita be mihitsy. Tena misambo-tena hoe tsy nisy ohatr'izany angamba ny mpanao gazety malagasy tamin'ny fahavelony, araka izay zavatra niarahany niaina taminy. Vitsivitsy ihany fa fotoana moa tery dia tery ry havana. Matsakaiza. Fa ny fahatsiarovana ny Isara, Isara no izay izany, dia zavatra roa lehibe teo amin'ny gazety. Teto an-toerana no jerentsika dia ny any ivelany aloha. Voalohany indrindra aloha, izany olona izany angamba dia efa nikoriana tao amin'ny rano mihitsy ny asa nanaovana gazety. Satria izy no anisany andiany faharoa teny amin'ny Centre de formation des spécialistes de l'information teny amin'ny Université Madagasikara. Vita ny antsakasentapa izany ary namirapiratra tokoa izy. Nisy namanay niaraka taminy tamin'izany. Izay moa izany tamin'ny andiany fahatelo. Nefa na izany aza dia nifandray tsara taminy izy. Dia avy eo izy dia nanao ny taona fahatelo tany Lille. Izay izany ny momba ny fianarana, raha ny teto an-toerana sy ny tany am-pita no jerentsika. Vao vita anefa izay fianarana izay dia tena nonina tany amin'ny gazety izy. Ka miala tsiny aho raha naleo ohatran'ny nisy dimy loatra kely fa raha tonga teto an-tanindrazana izy, gazety roa lehibe tena nampalaza azy dia ny zava-misy sy ny réalité. Izao no tsaroana raha mijery ilay zava-misy isika. Tany amin'ny taona 1972 no nisian'ny raharahan'ny Mesosadosa, dia iny an'i Richard mandeha manaraka ny vahoaka iray 13 mai, tonga tany ambadiky ny Hotel de Ville teo anoloana sy tokantrano tsangana rehetra rehetra any, nipoaka ny alakamisy 18 mai. Tonga teny ny Jeneraly Ramanantsoa dia izao no tenin'ny gazety Zava-misy, Ohatra misokatra ny lanitra. Izy ihany no nahita an'izany expression hafa kely izany. Ohatra misokatra ny lanitra hoe vahoaka tena hafa mihitsy no hita teo amin'ny 13 mai. Tsapany Isara Claude tsara izay, izay no maha gazety Zava-misy azy. Dia ny betsaka moa izany zavatra tantaraina miaraka amin'ny sary io an! Sary betsaka mihitsy no hita ta, azo elaela miaraka amin'ny tantara, anisan'izany moa izay nanoratra ilay boky Melo Fanotozy dia tsy maintsy namaky an'ireo zavatra soratany tao amin'io gazety io sy ny sary niainana tamin'izany fotoana izany. Dia nisy koa dia ity indray revue ity, réalité, ity indray dia tamin'ny teny frantsay. Fa soratana eo aloha izy dia mahay teny gasy mihitsy an! Tsy misy diso! Ary iza moa no mitsara an'io gazety raha vao misy diso ny le ankizy vao mianatra gazety ireny? Sarotiny mihitsy izy! Mianara teny malagasy le retsy an! Fa tsy mety izany! Tsika gasy tsika! Dia ny teny frantsay koa araka ny tenin'ny zanany ity tena hainy tsara mihitsy! Dia izay ary no nahatonga azy nanao le hoe réalité. Dia télé dia revue io. Ka ny zavatra hita, anisan'ny zavatra hitako fa tena tsara mihitsy nataony dia ny dossier mikasika ny 29 mars 1947. Misy lahatsoratra lavalava tao, be sary. Iny izy angamba araka ny fijeriko azy no gazety malagasy voalohany indrindra sahy namoaka an'iny. Tamin'ny alalanà dossier angamba tsy lahatsoratra momba an'iny raharaha Karetsek iny. Hita tao ny fitsarana teny Antafiavaratra. Hita tao ny fisamborana ny ireo le tia tanindrazana fampijaliana azy. Dia tena voatery tsy maintsy mamaky an'io izay mpianatra te hanana tantaran'i Madagasikara. Ireo zany zavatra roa lehibe mihitsy ireo an, nahamadika an'i Richard Claude Ratovonarivo teo amin'ny asa fanaovana gazety. Fohy manko fotoana resaka tsy avy kely manamparana fa izao i Richard Claude Ratovonarivo tsy nijanona fotsiny tamin'ny fijerena ny zavatra teto an-toerana fa natombony tao amin'ny Ocean Indien ny masony hoe ah gazety malagasy, mpanao gazety malagasy. Tokony tsy hijanona fotsiny eto. Isika ny nosy lehibe mihitsy, isika no tokony ho mpitari-dalana. Dia namorona ny Océan Indien actuel izy tamin'ny taona 1979, numéro un ty eto an-tany ity, numéro un. Dia izao ny zavatra voatsikaritra, ahitanareo io saina zanaka zany e. Izao ny soratra ato. Azafady indrindra, azafady indrindra tompoko. Avec tout le recul possible, nous nous efforçons de regarder le monde à partir de Madagascar. Regarder le monde à partir de Madagascar. Zavatra hafa mihitsy zany e. L'hebdomadaire d'information malgache actuelle accordera la priorité à Madagascar, mais il sera toujours conscient de l'insertion régionale africaine tiers-mondiste et mondiale de la révolution malgache, en particulier de l'insertion du pays dans l'océan Indien, devenu le nouveau cœur du monde. Izany no toe-tsain'izany lehilahy izany tany amin'ny taona 1979 izay nampavaivay ny revolisiona sosialista izay fantatsika ny farany dia tsy nijanona tao amin'ny océan Indien fotsiny izy fa mbola Tonga hatrany Eropa mihitsy, dia tao amin'ny Jeune Afrique. Nisy namany ihany fantatro tsara, CNN, niresaka tsara izay, hafa mihitsy resahany izy, tena frantsay voafehy tsara mihitsy, dia actualité koa tena voafehy tsara mihitsy, efa zatra izy. Dia avy ao Jeune Afrique izy, dia nisy ekipa vitsivitsy izay tao an, nankany amin'ny Demain l'Afrique, dia tao koa nisy an, Claude Ratovolarivo, izay tena nahafapo ny Mpiara-miasa taminy, zavatra nataony teo an, nahafa-po azy mihitsy. Dia tsy nijanona teo fa mandeha ny tantara hono izy mianakavy an, miala tsiny indrindra amin'ny fotoana tena fohy dia fohy. Fa ny zavatra anankiray tena lehibe nataon'i Richard koa dia ilay Madapro. Efa tonga teo amin'ny sehatry ny internet izany tsika. Ary ny nampiavaka azy indrindra tao dia ny tantaran'i Madagasikara. Dia gaga fotsiny ianao hoe hay ilay rangahy ity koa historien, ary izany mihitsy. Izany hoe nampahafantatra an'i Madagasikara izy izany tany ivelany. Dia miresaka kely momba ny zokiolona, miala tsiny indrindra. Izy izany dia mpikambana tao amin'ny zokiolona ary nisy fihetsika maromaro nampiavaka azy mihitsy. Ny maha kristiana azy. Izay mantsy ao amin'ilay boaka teo Ambatonakanga no mivory isam-bolana indraindray. Indraindray. Tena lafo izao tokoa. Zavatra nahamarika ahy dia izao, raha restaurant moa no toerana omena andaniny io, alohan'ny hisakafo izy tsy maintsy mivavaka. Dia gagagaga daholo ny olona. Ha? Vitsy mantsy amin'izao fotoana izao no mivavaka alohan'ny misakafo aza ireny toeram-pisakafoanana ireny, fa izy dia mitanotrika. Dia manao amin'ny anarany indray dia gaga hoe tena kristiana kosa aloha. Ary voatàna ny maha kristiana azy. Izao hitantsika eto amin'ity tranon'i Mompera Jésus izao. Dia ny tao zokiolona izany dia izy vy tao izy. Nisy zavatra efa nataony anay zao hoe tokony mba journée bloqué tsika hoy izy. Zay hevitra izany zay kamo fo dia maty izy. Fa izy izany anisan'ny namporisika mihitsy ny tanora. Zay nge nahatonga azy nampianatra tao amin'ny CMCM sy tany université. Malahelo mihitsy izy mahita an'ilay tanora mpanao gazety ankehitriny, teny gasy teny, teny frantsay teny. Hein, ny analyse fanadihadiana dia maivamaivana miorina tamin'ny andron'i Lucien sy tamin'ny andron'i Deuxième misy zavatra tsy mety. Dia anisan'ny filmer natao izy. Ka voatery tsy maintsy faranana moa izy mianakavy miteny, miala tsiny amin'ny tena azy loatra lavandavy any fa mba te hanipy kely ny teny. Mamporisika anareo ato anaty. Mahereza ronono mahereza ankizy fa tapaka tena ary rehareha ray mihitsy miala tsiny indrindra amin'ny teny lehibe zany misaotra indrindra tompoko misaotra anao motera. Hamaranantsika azy dia.